Solombavambahoaka avy e! Steph Beat nagnakory? Mbola tsara antsika jiaby zay mitandrigny za sy zay tia mizaha clip na clip vao zegny na clip le fripy. Maro ny malagasy tia magnano lamoziky fa zavatra vitan'i Elidio hitako dila magnifique. Agnisan'ny clip-n'i Elidio tegna tiako Solombavambahoaka. Hazavagna pare raha jiaby tafaboaka fa agnisan'le voalohany nanaitra za tous les scénaristes star de Mada. Clip tsara be tsy clip matimaty, Jirax, Laety, le Job mbô agnaty. Tam lalabe za voalohany nahita izy tsy naregny klaxon-ny, vampimoezagna loatra gao agnaby za nahita raha nataony fayone. Za ndreky tsy voakarama kay hoe nagnano publicité fa za mitantara clip tsara sady mampimoe. I Jirax natao vahoaka le tegna sahiragna, chômage latsaka kibo ty hinagna. I MC Junior mampamondro tragno am Makolix tsy ary voaefa satria chômage dila loatra izy tsy nahefa. I MC Junior nandika vasira satria raha ataon'ingahy efa trop. Lônazy misolosolanga karaha spectre audio. Vôtraka tinigna loatra vy k'efa misaony. Ilay joby sômazy nandà fa ifony. Ilay ety nangala relevé kivy sady ketraka. I Fayonne nahazo fakitira ndreky torogna nipetraka. Nanomboko teo teraka lay terme vaovao, nouveau proverbe fagnampiny lay talôha. Kô misy raha miseho am fiainagna ke manorogna tafidelira, ça veut dire lazaina hoe Fayonne nahazo fakitira. Am fiainagna mifamahofaho ny tsara sy ny ratsy. Kay anao ndraiky top ndraiky anao tsisy ndraiky anao lany vatsy mety tampoka aminao bky zegny kay torogna tafidelira ça veut dire fa ion nahazo facture. Anao tsy taitry igny ndraiky nangodely olo nangalatra vôla voakaiky ta bureau kay tafiditry ta marikôla kay tampoka taminao baky zegny kay anao tafidelira raha miseho aminao amizegny fa ion nahazo facture. Anao avy mandry mandraigny igny mifôza anao agnaty patalogno tsisy raha fahagagagna tsisy ohatrizegny anao boka lany fagnahy kay tampoka taminao baky zegny anao torogna tafidelira. Ça veut dire fa eo nahazo facture. Anao tampiny jamala fa mira olo jamba, efa tabazara anao vte tontotro fa hoe tsisy lamba, taitry baka anao zavan'olo ka tafidelira, ça veut dire fa eo nahazo facture. Anao andavanandro lazaigny olo tsotra malaza mora mitomoagny, andra araiky ndreky anao ndeha angalatra igny tojo lohan'olo feno vilagny, taitry baka anao ka torogna tafidelira, ça veut dire fa eo nahazo facture. Anao fa tam piste mitana micro hagnano karaoke ny Eljo. Tampoka avy tao ndreky nalefanjare karaoke Salegin Jilo. Taitry baka anao nisakasaka tsy tafihira raha nahazo anao aminjegny fa ion nahazo facture. Anao nagnasagnasa olo fa nataonao PD. Nalainao baraka naparitaka anao amin'ny FB. Tsy nampoizinao boka anao tô jizy tamin'ny lalabe fa ion nahazo facture raha mahazo anao vake. Fa 3 taogno niaranandreo ny vadinao fa tafara ndreky izay anao fa cousine-nao. Taitry baka anao sady ketraka fa ion nahazo facture torogna nipetraka. Ravoravo papanao fa anao nanjary vinanton'ny président satria enao olo tsara vintagna sady intelligent. Teo fô ndreky anao nomosavian'olo niova lefaka, papanao naregny zigny fa iao nahazo facture torogna nipetraka. Anao olo angoaigny ndreky vôlagna araiky tsy nangery fa anao nandrafôzagna ndreky fa fitè karaha olo vorery. I vadinao nahita zigny torogna sady avoa-pikira izay nolazaina hoe fa iao nahazo facture. Maro ny fomba fisehoan'ny fa iao nahazo facture eo amin'ny fiainantsika. Satria maro ny zavatra tsy ampoiziny kay tsy ahitagna fika. Kay tsy hay atao ino tokony solution ka automatique tsy maintsy manonga ny tension. Kay farany aketo ny tononkalo ry hava-malala, auteur Kennedy Savio ho any zay tsy mahalala. Aza adino magnano j'aime sy mi-partage, aimer et abonner ma page. Tanora manan-talenta natao hoe modèle, abonner ma chaîne sur YouTube Kennedy Savio officiel. Misaotra. Zanatsy basy za mbô ilaigny, ilaigny. Zanatsy basy za mbô ilaigny, ilaigny. Zanatsy basy za mbô ilaigny, ilaigny za, ilaigny, ilaigny. Zanatsy basy za mbô ilaigny, ilaigny. Zanatsy basy za mbô ilaigny, ilaigny. Zanatsy basy za mbô ilaigny.